Halleluia. Faly miarabantsika rehetrarehetra indray androany atao anatin'ny fandarana misandrata izay efa arantsika isaky ny zoma tahaka an'izao dia fandarana manokana entsika hiainana amin'ny fanatrehan'Andriamanitra satria ny toerana anankiray misy fiderana, misy fiankofana, misy fanandratana ry havana dia tsy hananantsika fanahiny ny amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Manatrika eo Andriamanitra rehefa misy fiderana eo amin'ny toerana anankiray. Ary izany mihitsy no nanaovantsika an'izao fandarana izao. Nanaovantsika ny fandarana manokana mba hahafahantsika ry havana malala mametraka an'izany fotoana izany hiantsontsika ny fanatrehan'Andriamanitra. Rariny ry havana raha tonga ny farany herinandro tahaka an'izao dia fiderana no hamaranantsika indray ny herinandrontsika.
namakivaky herinandro ianao, nandeha teny amin'ny rehetrarehetra teny ianao, nanao ny asa aman-draranao ianao, betsaka ny zavatra ny antsoroanao tamin'iny herinandro iny, betsaka ny adidy nosahaninao tamin'iny herinandro iny dravana. Fa zavatra mahafinaritra, tafitanao indray ny herinandro, tafitanao satria tsy noho ny tanjakao na ny herinao, tsy ny fahaizanao na ianao no nahinandamina ny programanao na ianao no matanjaka indrindra ka navita niaro anao tamin'ny loza na ianao no dokotera mahay indrindra ka navita ninana fanafody dia nampitombo ny andro iainanao. Tsy ariavana, tsy zany. Fa tonga eto ianao androany, tafitanao ny herinandro satria tsotra fotsiny ry havana malala. Andriamanitra no nanapa-kevitra indray mbola hanome anao fofinaina. Andriamanitra no mbola nanapa-kevitra ry havana malala ary me fahavelomana anao tamin'ny herinandro iny. Miara-malalintsika rehetrarehetra ry havana, fa manerana an'ity zao tontolo izao ity, feno fikorontanana, feno loza mba tsy ravina, betsaka ny zavatra mitranga ry havana. Fa na inona mety fikorontanana an'ity zao tontolo izao ity ry havana malala, mba fantatrao ve fa nijery manokana anao mihitsy ny mason'Andriamanitra, tena nitsinjo anao mihitsy ry havana ny mason'Andriamanitra, ary marina taminao ny tenin'Andriamanitra manao hoe ny anjelin'i Jehova dia mitombo manodidina izay matahotra azy ka mamonjy azy. Ry havana malala, tsy fantatra inona mety adiny lalovanao tamin'ny herinandro iny. Mety hiteny ianao androany hoe inona re ny ahafahako midera an'Andriamanitra, inona ny ahafahako manome voninahitra an'Andriamanitra satria toa ohatrany tsisy nafinaritra nge izany fiainako izany e, ohatrany adiny eny lalovako tamin'ny herinandro iny e, ohatrany tsy dia nisy namiratra mihitsy nge. Fa ry havana malala, Davida dia niteny manao hoe nisaoran'i Jehova ry fanahiko ary aza misy adinoina ny fitahiana rehetra. No tany sain'i Davida ry havana ny fahasoavan'Andriamanitra rehetra ny aina, fa nisy fotoana Davida nona dia nomen'Andriamanitra sakafo izy izay mahakivoky soa ny vavanao hozy Davida. Nisy fotoana Davida narary tany anaty haram-bato tany, tany am-pitsoahana tany Davida, tsisy dokotera tany, tsy nisy fanafody tany ry havana, fa tena tsapany Davida mihitsy manao hoe ianao Jehova hono nanasitrana ny aretina rehetra teo amiko, ary ampiny tenenan'i Davida zany manao hoe misaoran'i Jehova ry fanahiko, aza misy adinoina ny fitahiana rehetra, izay rehetra atao anatiko ozy Davida misaorana anarany masina. Inona moa ry havana ny ao anaty? Ao anatintsika ao ny fisainantsika, ao anaty ao ny fotsika, ao anatintsika ao ny vavonitsika, ny tsinaitsika. Ry havana malala, mba fantatrao hoe fa io fahavelomanao androany io, ianao miaina tsara io, afaka mihetsika tsara ny vatanao, niodina tsara nge ry havana ny taovanao e, na dia matory azy ianao amin'ny alina, tsy nitsahatra ny tempo nge ny fonao e, tsy nitsahatra niodina tsara nge ry havana ny vavoninao e, na dia tsara ny fikoriana ny ranao e. Izany mahatonga antsika eto androany, andao tsika ry havana hisaotra an'Andriamanitra, andao tsika hitodika kely fotsiny, hiala kely amin'io ady io, hiala kely amin'io zavatra manahirana io, fa hitodika kely tsika androany, hibanjina an'Andriamanitra. Andriamanitra lehibe ny mpanjinonao androany, Andriamanitra masina ny mpanjinonao androany, Andriamanitra nanao zavatra rehetra zao tendrombohitra hitany masontsika zao, zao zavatra rehetra hitanao zao, Andriamanitra namorona zao ry havana, mbola namorona anao izy,
nisy fofinaina ny vavoronao izy, ny tany sakafo nohaninao izy, ny tany rano nosotronao izy. Eny fa notahinina dia ny rivotra ny ainanao azy. Eny amin'ny rivotra no misy ny aretina angely havana amin'izao fotoana izao e. Eny amin'ny rivotra iainana eny angely havana no misy ny coronavirus e. Fa notahinina ny rivotra ny ainanao mba tsy nisy an'izany. Alleluia. Mba tsapanao ve izany androany? Tsapanao ve izany androany ka hitenenanao manao hoe Jesosy eo, misaotra anao afaka kay zavatra ngeza be kay nataonao. Andaontsika ry havana androany hianatra analehibe ny zava-bitan'Andriamanitra tamintsika. Ho ale-piazitsika izany androany dia hoe tsika eto tongony dia hiderantsika azy. Alleluia. Hidirantsika ao anatin'ny hevitra masina indrindra ry havana malala. Amelanantsika ny tanantsika, anandratantsika ny fotsika sy ny masotsika sy ny lohantsika sy ny amintsika rehetrarehetra ka hitenenantsika manao hoe Jehovah Andriamanitra, misaotra anao aho. Fa kay ve Andriamanitra ty fisiko ty e, mbola noho ny fahasoavanao. Ry havana malala, tianao Jesosy. Fantary fa velona iny ianao androany satria tianao Andriamanitra. Tsy manana programa ny hamono anao Jesosy ry havana. Tsy manana programa Andriamanitra ry havana hanapotika ny fiainanao a. Fa manana programa Andriamanitra androany hitondranao eo amin'ny fanatrehany. Manana programa Andriamanitra androany hamolavolanao. Hamolavolanao mpidera azy. Andriamanitra angely laza ry havana e. Izao olona noforoniko ho azy ao hanambara fiderana. Izany anie ny tanjon'Andriamanitra aminao e. Ianao hipololotra fiderana avy any anatin'ny fonao any. Ianao hiteny fiderana eo amin'ny fiainanao, eny ambavanao. Izany ny tanjon'Andriamanitra amin'ny fisianao. Fantatrao ve izany? Tsy ianao hitaraina lava, tsy ianao hitanondrika lava, tsy ianao angataka lava ry havana, tsy ianao hitomany foana. Tsy izany ny tanjon'Andriamanitra rehefa nampisy ianao izy. Fa ny tanjony ianao fanaka fitondrana ny anala, ianao mpidera azy, ianao ry havana malala, ianao tena hitondra an'izany fanevan'Andriamanitra. Ianao tena hoe hahita fiderana eny aminao Andriamanitra dia ho faly aminao izy. Hivavakantsika amin'izao fotoana izao. Hivavakantsika amin'izao fotoana izao dia teneno. Tiako mihitsy ianao androany hatsapa ry havana. Raha mihainao an'ity fandaharana ity ianao androany, tiako ianao hatsapa hoe Tompo, misaotra ny amin'ny fisiko. Misaotra fa tena sitraponao izao fahavelomako izao. Sitraponao izao. Matoa mbola eto aho. Matoa za Andriamanitra mbola miaina. Sitraponao izao. Misaotra anao aho. Jehovah Andriamanitra, manatona anao izay amin'ity androany ity. Manatona ny seza fiandriananao. Eny Jesosy, noho ny aminao, noho ny amin'ny ranao, dia mahazonay ataony miditra eo amin'izany fanatrehan'Andriamanitra izany. Tonga eto izay Andriamanitra, tsy hangataka izay androany, tsy hitaraina. O Jehovah Andriamanitra, tsy hidodododo, fa tonga eto izay androany, hanandratra fiderana. Tonga eto izay androany, hanome fehezam-boninkazo. Tonga eto izay androany Andriamanitra, hiteny aminao manao hoe misaotra anao, fa nampiasianao izay tsy saray avy. Nataonao nisy aho, nataonao nisy reto mpijery reto Andriamanitra. Ianao no nanapa-kevitra ny amin'izao fahavelomana izao, satria fahasoavanao izany. Betsaka ny lavo tamin'iny herinandro iny, betsaka ny maty tampoka tamin'iny herinandro iny, betsaka Andriamanitra amin'izao fotoana izao ny olona any amin'ny hopitaly
asiana oxygène vao afaka miaina. Andriamanitra betsaka ny olona amin'izao fotoana izao. Any amin'ny toerana tsy takatry ny sainany mihitsy Andriamanitra. Fa izahay reto Andriamanitra nomenao tombony manokana tonga eto izay androany. O Jesosy aho, tsy mba zavatra kely engeny nataonao taminay. Andriamanitra zavatra tsy azonay tany aman'olona nge nomenao anay. Tsy misy olombelona afaka manome anay fahavelomana. Voafetra ny vitan'ny dokotera raha nome anay fahasalamana. Voafetra ny vitan'ny volanay raha hividy sakafo. Fa ny fahasoavanao Andriamanitra no iainanay isan'andro ka mahatonga anay eto androany. Jereo reto vahoakanao manandratra fiderana amin'izao fotoana izao any amin'ny tokantrano misy azy tsirairay avy any. Any amin'ny toerana maro samihafa Andriamanitra. Fantatra fa mijery izy ireo ny masonao amin'ity androany ity. Mitodika amin'isa tokantrano, ny sambatan'olona satria Andriamanitra mihevaeva eo ambony fi. Inona ny ao am-ponay amin'izao fotoana izao? Tompo, misaotra noho ny fahasoavanao. Misaotra noho ny fahasoavanao. Misaotra Jesosy aho fa tsy voavalinay mandrakizay. Tsy vitanay ny amaly fahasoavanao Andriamanitra. Fa ny zavatra azonay atao androany dia ny saotranao. Izay ihany no azonay tenenina. Izay ihany Jesosy no azonay ambara. Fisaorana anao. Mankasitraka anao izay tompo. Fa tsara ianao Andriamanitra. Dia ampatsiaro antsika manokana androany. Ho antsika izay nahatsiaro fa efa nivonjena. Ho antsika izay mahatsiaro fa efa manana an Jesosy. Dia tia ampatsiaro anao hoe ny fahasoavan'Andriamanitra natoy izao ahy. Ny fahasoavan'Andriamanitra natoy izao anao. Paoly apôstôly dia nilaza an'izany satria tsy sampany fa olona tsy tokony hanana anjara amin'izany lanitra izany izy. Olona tsy tokony hanana anjara amin'izany famonjena izany izy. Raha ny fanenjehana nataony, raha ny famonon'olona nataony, fa fantany hoe ny fahasoavan'Andriamanitra no natoy izao ahy. Ny fahasoavan'Andriamanitra no afaka namonjena ahy, namonjena anao. Fahasoavana mahagaga. Fahasoavana mahagaga nomeny Tompo ahy. Velao taloha hita indray. Iratra misaotra Tompo noho ny fahasoavanao. Afaka milaza androany fa voavonjy ahy. Halleluja. Fahasoavana nampianatra ny foko iadana. Fahasoavana izao no iainako. Ligadako na fahany Jesosy kiu tiai famidako mirutsaka fitiavana. Fahasoavana fanantena hato amikio. Ny teniny
Halleluja. Sotranao zay Jesosy fa tena fahasoavana, tena fitiavana, tena zany ihany. Tsy misy hafa Andriamanitra, tsisy hafa ankoatran'izany. Fa zany no havelomanay androany. Zany Habakoka zany ravana malala dia mpanompon'Andriamanitra, tena mpideran'Andriamanitra. Ny olona anankiray ravana raha hoe mideran'Andriamanitra fotsiny isaky ny misy zavatra mitranga eo amin'ny fiainany, hoe isaky ny mahazo valim-bavaka na isaky ny misy zavatra ngezabe tonga eo amin'ny fiainany, dia fantany ny mideran'Andriamanitra dia misaotra an'Andriamanitra izy, dia tsy mpideran'Andriamanitra izany olo izany, fa midera fotsiny izy amin'ny fotoana misy zavatra hitany, misy zavatra mivaingana ngezabe. Fa i Habakoka ravana nojereny ny zavatra rehetra teo amin'ny fiainany. Ny aviavy tsy namontsiny, ny oliva tsy nisy voany, ny ondry amanosy ripaka daholo teo am-pahatra ravana. Tsy nisy na inona ny fiainan'izany Habakoka zany tamin'io fotoana io. Tsy hoe tsy nisy foana, fa talohany io nisy. Talohan'izany nisy. Notahina i Habakoka, namony voaloboka, namony aviavy, nitombo ny ondry amanosy. Fa nisy ny fotoana anankiray ravana, fotoana tokony tena nahakivy ny Habakoka, andro anankiray tena tokony nahaketraka ny Habakoka ravana malala. Andro anankiray tena tokony ny tenenany Habakoka mihitsy manao hoe inona intsony ny ahafahako mbola hideran'Andriamanitra amin'izao fahoriako izao, inona no lazaiko, moa tsy fahoriana va zao zavatra iainako izao. Fa i Habakoka ravana nahafantatra fa avy amin'Andriamanitra ny zavatra rehetrarehetra. Ary Joba dia niteny manao hoe moa ny soa ihany va no raisin'ny olona, avy amin'Andriamanitra fa tsy ny ratsy. Misy fotoana ravana io aviavy io tsy mamontsiny io, io oliva io tsy misy voniny io, fa ny ahafantarana fa tena mpideran'Andriamanitra ny olona anankiray. Dia na inona zavatra miseho eo amin'ny fiainany, dia miteny tahaka ny Habakoka izy manao hoe mbola hifaly sy ravoravo amin'ny Jehovah foana. Fiderana nge zany driafany. I Habakoka nge ravana malala, afaka tena miteny mihitsy ny teo e. Ary ny olona tsisy nanome tsy ny azy raha nomonomono ny Habakoka. Satria inona kosa moa tahaka ny fiainan'olona potika
mety ohatr'izany ny fiainanao miaino ahy io androany. Mety misy fiainan'olona eto izay lafim-piainany rehetra dia ohatrany potika, ohatrany rava, ohatrany misy olana, ohatrany tsy mety mivava, ohatrany tsy manam-bola, ohatrany very asa, ohatrany marary, mikorotana tokantrano sy ny sisa sy ny sisa. Dia hiteny ianao manao hoe inona ny ahafahako hideran'Andriamanitra amin'izany? Tsotra fotsiny ry havana, lehibe Andriamanitra fatera ho izy. Ary amin'ny fotoana ianao mifaly amin'Andriamanitra ny amin'io zavatra mbola omeny anao io, ny havana malala, io kely eo ampelantananao io, dia miteny Andriamanitra manao hoe matokia ny kely dia hanapaka amin'ny be ianao. Mibebay ianao raha toy nisy fotoana ry havana ka tezitra tamin'Andriamanitra ianao satria toa ohatrany nisy olana ny fiainanao. Andaontsika hiverina androany, hiverina eo an-tongotry ny tompontsika dia teny hoe Tompo, tonga eto indray ahako. Tompo, mifona ako. Tompo, manomboka androany aho. Tena te ho mpideranao aho fa tsy hoe mideranao indraindray fotsiny, fa te ho fantsom-piderananao Andriamanitra. Teneno androany, ity aho Tompo, mandohalika eto anatrehanao aho. Halleluja.
ny andro dia ny andran'i Jehova ary nitodika nitsinjo ahy izy ka nandre ny fitarainako dia nampakatrano avy tao amin'ny lavaka fandringanana izy eny tamin'ny fotaka mandrevo ary nampitoetra ny tongotra teo ambony vatolampy izy ka nampitsoro ahy ary nanisy firam-baovao teo am-bavako izy dia firanan'Andriamanitsika maro ny ahita sy atahotra ary atoky an'i Jehova sambatra izay olona manao an'i Jehova ho tokony ka tsy mivily ho nama miavonavona na ny mpivadika amin'ny laingy no hamaronao ny fahagaganao sy ny hevitrao izay nataonao anay Jehova Andriamanitra tsy misy azo ampitahina aminao raha tiako ambara sy ho lazaina ireny dia indro maro loatra izy ka tsy tamboisaina ny fanatitra latsa-drà sy ny fanatitra hohanina sy mba sitrakao ny sofiko nataonao malady ny fanatitra hodorana sy ny fanatitra nohony ny ota sy mba nilainao dia hoy izaho intsy aho tonga ao amin'ny oronam-bokony nanoratanahy ny anao ny sitraponao Andriamanitra no sitrako ary ny lalànao no atao anatiko eny nilaza teny mahafaly ny amin'ny fahamarinana teo amin'ny fiangonana lehibe aho indro no molotro tsy mba nakomboko Jehova ianao ny mahalala ny fahamarinanao tsy mba nafeniko tato am-poko ny fahamarinanao sy ny famonjenao no nambarako tsy nanafina ny famondramponao sy ny fahamarinanao tamin'ny fiangonana lehibe aho ianao Jehova aza miaro ny antranao tsy ho amiko aoka ny famondramponao sy ny fahamarinanao hiaro ahy mandrakariva fa nanodidinay ny fahoriana tsy tamboisaina nahazo ahy ny eloko ka tsy mahay mijery aho maro noho ny volondohako ireny ka reraka ny foko aoka ho sitraky ny fonao Jehova ny hanafaka Jehova faingana hamonjy ahy aoka ho indray menatra sy mangahy azy mitady hanimba ny aiko aoka ho iambosy ho menatra izay makasitraka ahy ho ory aoka ho ankona noho ny fahamenarany ireny manao amiko hoe isakoa zay aoka ho faly sy ho ravoravo aminao izay rehetra mitady anao aoka izay rehetra tiany famonjenao anao mandrakariva hoe ankalazaina anie Jehova fa na dia ory sy malahelo aza ny tompo no mihevitra mpamonjy sy mpanafaka ianao aza ela Andriamanitra Alleluia Amen lehibe masina ny anaranao izamo Jesosy no hitovy aminao feno hery faefana masina inao izamo Jesosy ny hoarinaminao voninahitra ho anao
masina bevoninahitra Haleluya mandrakiza voninahitra ajasie antananao ire fanapa anao ny fanafa voninahitra ho anao Jesosy voninahitra ho anao kaendrananao masandratra zao tontolo izao mankalazana ny larika rehetra iaraiky anao ilay masina be voninahitra masina be voninahitra masina be voninahitra ny lohalika rehetra handohalika eo anoloanao Andriamanitra ny lela rehetra iara hiteny hoe masina ianao Andriamanitra mirondraona tahaka ny ranobe ny feon'ny anjely eo an-danitra ao manofahofa ny tanatra miankoka midera manandratra anao ny anjely azy Andriamanitra efa any an-danitra ny lolona 420 efa any an-danitra fa mbola tsy mitsahatra midera anao mbola tsy mitsahatra Andriamanitra manandratra anao eo amin'ny fitoeranao masina sy avo indrindra maika Andriamanitra fa izahay izay ambany indrindra izahay izay mbola ety ambonin'ity tany ity Andriamanitra izahay izay kely indrindra Andriamanitra asa ny tananao nahoana izay Andriamanitra ny tsy ideranao nahoana izay ny tsy teny androany fa lehibe ny Andriamanitra resy lahatra amin'ny fahalebiazanao izay Andriamanitra resy lahatra ny amin'ny fahatsaranao reto vahoakanao reto Jehovah Andriamanitra resy lahatra ny amin'ny fahatsaranao Jesosy ny amin'ny voninahitrao ireto vahoakanao ka tonga eto androany iteny an'izany ampabe maso iteny an'izany eto anatrehanao tsy avelanay angina ny fonay Andriamanitra tsy avelanay angina ny vavanay androany Andriamanitra fa ho teneninay arodratra
fankatra trainay fa tsisy lehibe no ny Andriamanitray, tsisy mihoatra no ny Andriamanitray, tsisy tsara no ny Andriamanitray. Alleluia. Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra ny Andriamanitray. Andriamanitra azonay antehera, azonay itokisana. Andriamanitra tena mahafantatra na dia no avinay manontolo. Andriamanitra ilay niteny taminay manao hoe na dia mandra-pantotra reo azy tsy miovako. Andriamanitra ilay miteny aminay manao hoe aza matahotra. Andriamanitra ilay tianay mandrakizay. Andriamanitra tsy mety tsara velatsia aminay. Azonay amborana ny zavatra rehetrarehetra, azonay itenenana ny alahelonay, azonay izarana ny hafalinay. Alleluia. Namanay akaiky, sakaiza mahatoky. Alleluia. Zany angenao Andriamanitra, tsara ianao Andriamanitra. Resy lahatra ny amin'izany izay androany. Eny fa na dia amin'izao fotoana hariva izao fotsiny azy, so fotoana ela be Andriamanitra ny arahana eto fa nefa inonay fa raisinao, inonay fa renao, inonay Andriamanitra fa amin'izao fotoana izao dia any amin'ny toerana maro samihafa misy vavaka misandratra any, misy anitra manimpofona miakatra eo amin'ny seza fiandriananao, manome fifalinanao Andriamanitra. Misaotra anao Tompo. Alleluia. Desika rehetra ifantoka ao amin'i Jesosy ankehitriny any. Araka ilay tenin'Andriamanitra tao dia angatao izay tianao angatahana amin'ny faomena ianao izany. Fa tiako ianao ifantoka fotsiny ankehitriny. Desika anome voninahitra ilay tompony tompo sy mpanjaka amin'ny mpanjaka. Ilay mipetraka ambony seza fiandrianana avo indrindra. Manapaka amin'izao rehetra izao. Alleluia. Ho azy rery ny dera sy ny voninahitra. Ho azy rery ny haja rehetra. Yarira murmurtsika. Alleluia. Hallelujah. One, two. Ataovy fonao feno fitiavana an'Andriamanitra zany. Hallelujah. Hallelujah. One, two, mpanjaka oh, hallelujah. Deras makalaza nao zay Jesosy, manome voninahitra ny anaranao. Masina ianao.
dia aliran'izantsika rehetrarehetra mivoninahitra an'Andriamanitra tenenao mivavanao ilay ray tsy toy tenenao mivavanao mendrika ianao Jesosy tsisy toanao Jesosy ianao mbola mamonjy anay isanandro Jesosy ianao mbola tianay foana na dia miodina aminao an'izay Jesosy sondrona ny fitiavanao anay sondrona ny fiarovanao anay Jesosy sondrona ny fanangananao ny fiainanay Jesosy sondrona ny zavatra rehetra omenao anay mahay maimpoana Jesosy midera ny Jehovah ry firenena rehetra midera azy ry olona rehetra fa lehibe ny famondram-pony amintsika ary mandrakizay ny fahamarinan'i Jehovah midera ny Jehovah fa tsara izy eny mandrakizay ny famondram-pony aoka ny Israely na hoe mandrakizay ny famondram-pony aoka ny tarany Akarona na hoe mandrakizay ny famondram-pony aoka izay matahotra ny Jehovah na hoe mandrakizay ny famondram-pony tao ankaterenany ny antsoko an'i Jehovah dia namaly ahy Jehovah ka nampahalalaka Jehovah no miandany amiko ka tsy atahotra inona no azon'ny olona tao amiko Jehovah no miandany amiko sady mamonjy ahy ary izaho ho faly ahitany amin'ny mankahala tsara ny mialoka amin'ny Jehovah noho ny mialoka amin'ny olona tsara ny matoky an'i Jehovah noho ny matoky ny mpanapaka ny firenena rehetra nanodidina fa ny anaran'i Jehovah no andringanako azy tokoa nitangorona tamiko ireny eny nitangorona tamiko fa ny anaran'i Jehovah no andringanako azy tokoa nanodidinay tahaka ny reny tantely izy voavony tahaka ny afitsilo izy fa ny anaran'i Jehovah no andringanako azy tokoa nanosika ahy mafy ahalavo ahy ianao fa Jehovah no namonjy ahy Jehovah no eloko sy fiderako fa efa famonjena ahy izy ao andahiny marina ny feo miobo noho ny famonjena ny tanana ankavanan'i Jehovah no mampiseho hery ny tanana ankavanan'i Jehovah dia misandratra ny tanana ankavanan'i Jehovah mampiseho hery tsy ho faty afa ho velona ka hitory ny asan'i Jehovah no fahaizan'i Jehovah mafy aho nefa tsy natolo no amin'ny fahafatesana voay ny vavahadin'ny fahamarinana hiditra eo aho ka hideran'i Jehovah ity ny vavahadin'i Jehovah ny marina no hiditra eo hideranao aho
fa efa namaly ahy ianao ka efa famonjena ny vady izay nolavin'ny mpanao trano no efa tonga fehizoro indrindra avy tamin'i Jehovah izany ka mahagaga io imasontsika ity no andro nataon'i Jehovah hifaly sy ho ravoravo amin'izao isika. Halleluja. Amen. Halleluja. Saotra anao izay Andriamanitra fa
tanteraka teto indray ny fotoana mamy, fotoana nafahanay ny deranao, fotoana nafahanay Jesosy nanandratra anao, fotoana Andriamanitra nafahanay nianoka tanteraka tao anatin'ny fiderananao tamin'ity androany ity. Isaoranay ianao Andriamanitra satria tena renay, tsapanay, ary tena niainanay tao anatinay tao fa nanatrika anay tsara avy ianao. Renay Andriamanitra fa mankasitraka ianao amin'ny fotoana ny olona anankiray manandratra fideran'Andriamanitra, tsy mba lavonao zany. Tompo, manomboka amin'ity androany ity dia volavolao izay tsara avy reto. Tena ho mpidera, ho olona tena fantso-piderananao amin'izay rehetra ataonay, amin'izay rehetra alehanay Andriamanitra. Tena ho hitan'ny olona rehetra, ho vavolombelona ao Jerusalema, Jodea sy Samaria, hatrany am-paran'ny tany satria eny ambavanay foana, eo amin'ny fiainanay foana zany fiderana zany. Dia misaotra indrindra ny amin'ny fanatrehanao amin'izao fotoana ny rahanay teto izao. Mankasitraka Tompo fa tsara ianao. Halleluia. Amen. Misaotra antsika rehetrarehetra naharitra ny aino hatramin'ny farany ny fandaharana misandrata izay iarahanao sy eto amin'ny gropy mpanaraka ika mapy fiderana. Dia misaotra antsika rehetrarehetra naharitra hatramin'ny farany ny Tompo ane ombanao. Feno fiderana ny fiainanao ry havana. Ataovy tsy miala eo ambavanao zany, ataovy tena fiainanao zany fa ho hitanao. Fa raha hainao no mideran'Andriamanitra amin'izao zavatra kely eo aminao zao, dia ho hitanao fa ampitobaka ny fahasoavany sy ny fitahiny amintsika tsara avy. Jehovah Andriamanitra no nofirehetra izy, tsy zava-magaga izay tsy hainy atao, fa ny ataonao androany apetrao amin'ny toerana izy, dia mba ho apetrany amin'ny toeranao koa ianao. Voninahitra ao an'Andriamanitra irery ihany tahiny Tompo daholo antsika rehetrarehetra amin'ny herindray ny fotoanantsika isaky ny amin'ny 7 ora zoma hariva, amin'ny 7 ora ora eto Frantsa, amin'ny 9 ora kosa ny Madagasikara. Dia miaraka eto foantsika ao anatin'ny fandarana misandrata. Tahiny Jesosy daholo voninahitra an'Andriamanitra irery ihany. Halleluia. Amen. Sakeliel Yahweh Maeria Wamini Nimanchu Menyaren Tavamagagal Watoni Tangavakau Karini yang turakewan sandrini Uberai kuman rakizai Wirai kuni